Amaranantsika ny fandarana vaovao farany avy eto an-toerana izany dia mahakasika ny savate box française izay nandray vahiny goavana moa tamin'ny herinandro iny. Araka ny fantatra ary dia ho atao eto Madagasikara no andray ny fiadina ny tompon-daka eran-tany eo amin'ity taranja ity amin'ny taona 1724 ny filohan'ny federasiona iraisam-pirenena mihitsy no nivahiny teto Madagasikara nandritra ny 3 andro nanambara izany tamin'ireo manam-pahefana teto an-toerana. Nandalo teto amintsika efa nanomboka ny alatsinainy teo ny délégation mafonja avy amin'ny federasiona iraisam-pirenena eo amin'ny taranja box française savate izay notarihand-ramatoa Julie Gabriel filohan'izany rafitra faratampony izany sy ny filolefitra Jules Ledugo. Novotra nandritra izao fandalovany teto amintsika izao fa i Madagasikara no nisafidin'ny federasiona iraisam-pirenena handray ny fiadina ny tompon-daka eran-tany amin'ny taona 1724. Nandritra izao fandalovan'ny federasiona iraisam-pirenena teto amintsika izao dia nitsidika ara-pomba-panajana ireo manam-pahefana teto amintsika izy ireo ka isan'izany ny teny Mazorivo izay nitalehan'ny kabinetra Naivo Marius Rakotozafindrabe no nandray azy ireo sy Tetsy Ambojatovo birao fiasan'ny ministry ny fanatanjahantena Andriamosarso Jean Anissé. Nandritra ireo feonan'ireo dia samy naneho ny fahavonony amin'ny fandraisantsika ity faninanana lehibe ity ny fanjakana malagasy. Andriamatoa filohan'ny federasiona ny savate box française ary solitena ny federasiona internationale ny taranja ny arkoisio manakaiky eto tsara nafindatra tokoa ny resaka to satria mahakasiky indrindra ny andraisantsika eto Madagasikara ny championnat mondial ny ity taranja itya amin'ny taona 2017 ary nijery ny fotodrafitrasa sy ireo fomba rehetra fana manatanteraka sy mandray an'izay na ny eo anivon'ny federasiona na ny ety anivon'ny ministera izay tsy maintsy mifanometanana ary indrindra moa nampiseho sahaditsika ny fahavononantsika sy ny fahafaletsika mandray sy handray an'izay fifaninanana iraisam-pirenena mahakasika ity taranja savate box française ity zay. Fankatoavan'izy ireo zany fotodrafitrasa misy tao amintsika fa azo atao tsara ny manatanteraka azy eto Madagasikara. Isan'ny notsidihan'ny zareo federasiona iraisam-pirenena ihany koa ny fotodrafitrasa rehetra andraisantsika izany faninanana izany. Resy lahatra araka izany izy ireo fa dia nahafen'ny fepetra rehetra ary afaka mandray izany fiadinan'ny tompon-daka eran-tany izany i Madagasikara. Ici, la Fédération internationale, et moi j'accompagne notre présidente, le docteur Julie Gabriel, pour soutenir la Fédération malgache auprès des autorités, avoir le plein soutien du gouvernement malgache auprès de la Fédération malgache que dirige M. Slouf, voilà, et pour voir les infrastructures, pour vérifier la bonne organisation, parce que c'est un événement très très important pour la Fédération internationale, et nous souhaitons une organisation parfaite, ce qui est tout à fait normal. Nous sommes regardés par les instances sportives internationales telles que le Comité olympique international et Sport Accord, et nous voulons que la savate brille dans ce moment-là. Merci. Betsaka ny ezaka efa vitan'ny federasiona malagasy hoy ramatoa Julie Gabriel izay niaiky ny fahaizan'ny filohan'ny federasiona malagasy Andriamatoa Slouf-Pierre Rafiringa ny fitantanana ity taranja ity. Araka izany dia tsy tonga ho azy izao safidin'ny federasiona iraisam-pirenena ny ampiantranoantsika izany fiadina tompon-daka eran-tany izany. Dia izay ihany koa no mamarina ny fandaharantsika amin'ity hariva ity isaorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany isaorana ihany koa namana teknisiana niarana natosan'ny fandaharana tamin'izao alina izao. Tsy adinona ny misaotra ny boutique CMH ny andraro eny ny mpampiakanjo anesinanao rehefa alahady taka izao ampazizina koa ianao any tokantrano mpakafy ny fanatanjahantena fa ataka ny mazatra dia ampahafantarana aminao ao anatin'ny gazety malaza mivoaka rahampitso alatsinainy ny mikasika ireo ekipa mandray anjara amin'ny fiadina tompon-daka eran-tany any Brésil izay hanomboka amin'ny 12 volana Jona izao ny SCADF indray no resantsika ireo anatin'izay gazety malaza rahampitso izay ary dia mametraka ny veloma mandra-peona indray ary tompoko lasy tompoko vavy.